Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Efa manandinika ve ianao hoe mba manahoana re izany fiainana ao anatin'ny fiahiahiana lavy izany? Manahoana ihany koa ny fiarahana amin'ireny olona miahiahy lavy ireny? Moa ve tsy tsapanao izany fa sady mandreraka? Ary na ianao aza lasa tsy mahazo aina sy miferinaina lava manoloana izany? Tsarovy fa ny fiahiahian-dava dia tsy ampiova ny hahatongavan'ny ampitso tsy akory. Nefa kosa io fiahiahianao lavy io dia nimba ny fiadanam-po tokony ho an'ny tontolo andronao anio. Marina anie izany e? Ny fiahiahian-dava dia tsy afaka hanovana inona na inona fa mety hitarika olana azy izany, ary mety hanelingelina ny fiadanan'ny hafa izay manodidina anao. Manomboka izao ary dia hialao izany miahiahy lavy izany. Fomba tokana azo antoka hahafahanao miala amin'izany dia ny fametrahanao amin'Andriamanitra ny fiainanao, ary indrindra ny fahatokisanao azy. Ahoana hoy ny teny nomeny ao amin'ny Matio toko fahaenina andininy fahaefatra amby telopolo? Enoy anie, ary amin'izany dia aza manany amin'ny ampitso ianareo fa ny ampitso anany azy. Ampo an'ny andro ny ratsy miseho ao aminy. Dia izao ihany koa voalaza ao amin'ny Petera voalohany toko fahadimy andinin'ny fahafito manao hoe, ary apetra ao aminy fanahinareo rehetra fa izy no miahy anareo. Amen. Radio feo ny fanantenana. Asa sy tontolo iainana voakolo antoko ny fahavelomana. Fivaliana mandrakariva no iarahana aminao ato anatin'izao fandaharana izao. Miaraba tompoko dia mirary indrindra mba hazonao soatra ny fenoana ny AWR. Nandritra ny fotoana vitsivitsy ny arahana teto sika izay dia nianatra ny fomba fambolena ovy. Ny tany mety amin'ny voly ovy dia baibo na tany miparasadrasaka. Tsy mety ny tany misy tany manga. Nyresahana teto ihany koa ny zezika. Zezika maina miparasadrasaka ihany koa ny mety amin'ny voly ovy fa tsy zezika mando. Teo ihany koa ny refy mety amin'ny voly ovy. Izany dia antoky ny fahombiazan'ny voly ovy atao. Fanampin'izany, zezikely dia ny fisoroana ny aretin'ny ovy sady fitsaboana azy amin'ny fampiasana fomba adigasy izay efa natory teto ihany koa. Anio ary dia amaraparana ny resaka fambolena ovy isika. Mankasitraka mialoha sahady an'Andriamatofaly Alain sy ny teknisianin'ny fambolena Dera Rakotomanampisoa izay tsy mikely soroka mizara ny mahasoa amintsika malagasy mpamboly. Eny fa na dia ireo maniry amboly koa azy. Mankasitraka ny fiaraha-miasa amin'ny AWR tompoko dia tonga soa. Mbola misy zavatra amafisina ve amin'ny resaka voly ovy mba tena aomby ny fambolena azy? Tsy azo adiny koa amin'ny resaka ovy amin'ny fikarakarana ny resaka fanofana. Angamba ny mahafantatra an'izay hoe fanofana izay ny tatsapam-boly rehetra. Inona re le fanofana? Satria mety maro ny tsy mahalala izay ampiaino.
ny fanofana zany a mahavolo mamody azy, de tena ilaina mihitsy zay fanofana zay, zany hoe somary ilaina mihitsy evoevona le tany ary somary tofana hanakaiky an'ilay fototra fototra le ovy. Tsy tokony misy mihitsy zany hoe ovy hita hoe efa mibetsaka le ovy eo ambany eo de misy mitranga kely mipoitra, de iny mahatsara azy voalohany indrindra sady fakapanao any biby, iny ho any akosy zay mety mandalo eo, fa tokony hita zany hoe mimitotitra. Manakambara amin'ny fanatanterahana izay fanofan'izay ve ny teknisianna dera? Izay indrindra no mahatonga anahy nanantitrantitra antsika ny amin'ilay elanelana, satria io elanelana io a mitondra zavatra betsaka, satria raha ohatra zao tsika hoe ataotsika hoe zany manana tany ray ara de ataoko malany 50 kilo tany ray ara io a, azonao laninao tsara mihitsy nlay hoe ovy 50 kilo, fa inao kosa tsy ahita vokatra satria nahoana. Raha nyteny amintsika hoe elanelanina 70 cm ny elanelan'ny linina ary 40 cm ny elanelan'ny fototra, mba hahafahanao mangady tany a anytotofana n'lay ovy rehefa misonitra lay vodin'la ovy, satria miakatra izy. Maria ko eto a, fa raha va tsy manana an'izay elanelan'izay ianao de aizary ianao ny aka tany any amin'ny toerakafa ve anao taona tany amin'ny sobika indray anytotofana n'la vodina ovy, fa tsy maintsy eo ihany ianao a no maninga an'la izy amin'ny angady a de avotranao a de voatototra la ovinao. Zavatra hita manko matetika revo maniry tsara le ovy a de varina de tsy te kitikitika an'le izy a, mahafinaritra be le izy mandrobona be a, de raha vao manavatsavy eny la matomboka de ohatrany malahelo, kanefa raha vao tsy manavatsavy eny ianao mahita ny olana n'io zavatra nambolenao io de tsy ahita fahombiazana ianao satria tsy hitanao zay manjo azy eo. Ah, zay zany isan'ny tombontsoray amin'ny fanajana ny elanelana tokony ho izy amin'ny fambolena ovy, ary manamora ny fanofana sy ny fijerijerena ny volo ovy. Fa inona ireny mety hitranga raha tsy voatototra tsara ny ovy ambolena? Raha vao tsy vitanao manko zay fanofana zay natitra teriny raha lafaly teo zay, de mipotra le vodina ovinao rehefa vokatra be izy aho a de maro anisa de hitan'ny masoandro ary le izy a, de ny ovinao rehefa hitan'ny masoandro tsy azonao hoaniny satria lasa makatenda iny, ary famantaranao n'iny amin'ny loko maintso izy, fa tsy tonga amin'ilay loko andrasanao hoe raha ovy fotsy ary nambolenao de hoe aiza koa raha misy karazana ovy maintso, tsisy ovy maintsomaintso zany, ovy menamena, ovy garana menamena, misy karazana ovy maro, fa ao amin'ny fifamanory tsika raha te hitady an'la karazan'lay ovy a de mahita amin'anjatony mihitsy ny raha ny karazany ovy io. Fa ny zavatra efa hitantsika mahazatra antsika aloha zany natrehantsika lay fotsy a sy lay ohatrany lokona garana reny no hitantsika, fa tsy misy mihitsy nataiza nataiza misy lokona ovy maintso voajanahary zany, fa noho ny fahasimbana de tonga amin'ilay loko maintsomaintso izy, ary iny a de efa tsy azonao hohanina iny a raha tratrany iny ny ovinao a, fa omena amin'ny biby ny saza azy melohan'ny fotoana mba tsy hatratra an'izay zavatra izay ianao a, zay olana amin'ilay fahasimban'ilay kalite anao zay dia izao a manaja an'ilay elanelana mba hahafahanao manototra tsara n'ilay fototry le ovy a de tsy tratra an'izay olan'izay ianao. Ia, antenaina fa voaraintsika mpiaino maniry ambolo ovy tsara izay. Eny ary raha oviana ny tokony hiotiny ovy de rehefa manao hoana ny volo ovy ny tokony adina amin'izay. Ny ovy zany a irahantsika mahita ihany ko fa na de hoe mamody ary izy io a de mamoa ihany ko izy io raha misy voniny kely tahaka ny vonina voatabia io. Rehefa hitantsika tsara izy a maniry tsara de mivoaka ny folerany a efa manomboka misy vodiny izy eo iny, efa mivoaka ny folerany, maty tsara iny folerany iny a de efa misy voniny kely laha hoan'le tena misy karazana ovy tena be voniny be mihitsy a, dia efa hitantsika hoe miamaty ny raviny, miamavomavo ny raviny, eny na de hitantsika hoe tsisy raviny tsony ary io, tsy mampaninina anazy fa vao mainka mahatsara azy. Fa ho an'ilay hoe efa mainka ny varotra de rehefa hitantsika mavo ny raviny avy namoa izy a de efa manomboka maintimainty ny raviny iny rehefa avy mavo a de efa manomboka ho any amin'ny fahanterana izy, zay efa tsara, fa ny tena tsara indrindra dia tsy mahita ny raviny tsony ianao a zay vao mangady, zay izy tena matoy sady azo tarizina maharitra. Tsetsatsetsa tsy aritra, inona re no mitranga raha maka ovy meloa azo atao zay a? Zoanao ny maka rehefa misy azo hoaniny eo, fa ny dividy any amin'ny olona koza ve ianao rehefa misy azo hoaniny eo,
fa ianao kosa zany mahafantatra hoe ti zavatra ity raha mbola tsy tena tonga amin'ilay hoe maty rahaka dia tsy azo tehirizina maharitra ela fa mora simba. Zay zany ny antony mampiavaka anazy fotsiny hoe raha alaiko alolo izy a dia tsy mbola tena matoy tsara fa efa azo hohanina dia tsy azo tehirizina maharitra. Azonareo fitinina mitendray mbava ve ny fambolena ovy ahitana fahombiazana? Eny ary raha mbola ovy ianao dia ozy a hoe voalohany indrindra dia safidiana aloha ny tany a zay ambolenao azy, faharoa jereo tsara ny masomboly a dia aza miala amin'ny masomboly voafantina na de hoe lafo aza. De ny fahatelo a zay mahavangivangy ti akavana tsy dio matetika izy fa malahelo anao a ary ianao malahelo azy. Raha vitanao zay tokotelo mamasanandro zay a mino a fa amokatra ianao dia maso to tompoko. Eny ary, antenaina fa hitondra soatsika ny firariana moa zany de mba amboly avanina sy avokatra tsika tsiraray avy. Raha mety misy ny fanontaniana amin'ny maha olombelona ihany tsy feno a ny zavatra raha atao teo dia aza misalasala ny amin'ny laharatariby zay fa nomenantsika 034 20 872 24 na 033 71 620 56. De mirary soantsika rehetra tompoko. Mangasitraka indrindra tompoko. Voly mahasosy manampy ny fidiram-bolany ankonana ny voly ovy ko dia manentana sy mampirisika anao amboly ovy. Izay koa no amaranana ny fandaharana asa sy tontolo iainana androany. Zohanitra Sirilano ny farimbona nahatotosa izany mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Ho ambinin-java-manasatra ny anao. Tiarai. WR mitondra fanantenana isanandro ho anao. AWR manolotra ho anao feon'ny fanantenana. Hafalia be vatako ro agnipopohako ny varavaranareo iaby ro lahy zay mihaino ny onjapeo zay mamitsika toy. Ny pastora Teofily de Fison vao ro nivolagny mandagny saosinagnahary aminao etoa ka faly miarahabanao, faly mandray anao kea hijanjy ny safantragnahariko amin'ny toy fotoa manokany toy. Fe mialoha izay aby zay ro lahy da ho tsyntsika hivavaky. Jesosy nanao anay, Jesosy nahary anay,
mbô misaotra anao zahay, mbô velo henanindrao, mbô afaky handiniky gny teninao, afaky hijanjy gny teninao, ka diovy gny fonay, diovy gny sainay, hahay handray zany teninao zany, hahay hampihatra gny raha volagninao iaby. Laha misy problemo zahay, fa hao Jesosy, ary gny raha iaby ho volagny etoa, de mba ho hainay koa gny hagnaraka azy, gn'agnaranao agnotanay zany. Amen. Misy fagnotania tiako hampetraky. Hahananiky zaho e, maro olo menimeny. Ah, sahira hoe, sahira hoe, magnatoy sahira, magnaroy sahira, tsy manandrala, tsy manandraha. Zahay aby ty torotoro ty olo hanany zao. Ilagna roy, ilagna tia, paia ty roy, paia ty roy. Aha, mipetraka amizay fagnotania. Iha io va ta hanandrala? Iha io va ta hanandraha? Akory gn'atao hanandraha moa? Akory gn'atao hanandrala? Tsika iaby mitorotoro san'andro ty hanandrala io. Ino ro hatao? Taloha teo tsika fa nahita fa tragnaharina anao raha iaby zao. Tragnaharina moro antsika io hiasa, hitandrina. Tika izay ny tsika lafa miasa zany mahazo drala. Mahazo hanagna. Ka atao kory hanagna azy io. Nofonon-dragnahary igny masoandro, nofonon-dragnahary igny kintana, nofonon-dragnahary aby voro, hary aby rezao. Nofonony aby. Hanagna iaby io fa nofonony aby. Fe manakory gn'anao mbokely io. Iaty hana maro. Zaho mbarako anao e. Tsy soa maregny manamaro mare. Tsy soa loatsy zay. Fe zaho, ny fahaizanao mitandrina azy ro zava-dehibe. Laha ia ty hanandraha, laha ia ty hanahanagna, de zao e. Ndragnahary ro foto e. Ndragnahary ro niavia iaby. Amin'ny salamo faha roapolo efatsamby. Zao ro volagnany. An Jehovah ny tany sy zaraha iaby aminy eo. Izao rehetra izao sy ny mponina aminy eo. Fa iro namoro azy tambonin'ny ranomasina, tambonin'ny rano ro nambotoerany azy. Ndragnahary zany ro nanao any raha iaby rezao. Laha mbô jerevantsika amin'ny salamo fahadimampolo, salamo fahadimampolo ka gn'andininy fahafolo ka hatramin'ny andininy faha roa ambin'ny folo. Salamo fahadimampolo gn'andininy fahafolo ka hatramin'ny andininy faha folo roa amby. Izaho ty volagniny tiao. Ah, gny biby iaby agnala agny, gny biby fiompy arivoarivo an-tendrombohitra egny, haiko gny voro iaby amy tendrombohitsy igny, agnamoko atoa gny raha mihesikesiky iabiaby. Laha mosary aho, tsy hivolagna aminao aho, fa anahy iaby rezy iaha iaby rezao, ary izay rehetra ambony tany toy anahy iaby. Azy aby raha iaby zao. Ka laha ty hanandrala iha zany, ty hanahanagna iha zany, tsy maintsy miaragnasa aminy. Iha zany tsy maintsy partenera mpiara-miombonantoka aminy iriha, miara-miasa aminy. Ay laha gny sasany tena ty hanahanagna, ndra gny vavaky tsy ataony. Gny sasany ty hanahanagna, ndrandragnahary zao ke ty pahy. Aleko hoy mandeha amin'ambiasa agny. Aleko hoy manentina hoda mahay raha zay aroy. Izay ty nampanahanagna nampanaomby maro nahoda taroy izay. Regny matsy mahamono regny ahaiza ty aoly bala io, aoly famaky io. Aly rey ro ndragnahary vata irey fotokily io. Tsy ia zay ro lahy. Ndragnahary namoro any raha iaby re zao. Laha ia ty hanahanagna. Fa i namoro an'izao tolo zao ro iaraha ao miasa. Iro iaraha ao miasa. Laha iha magneky ny sitrapony magnaraky gny liliny. Henteo moa amy bokyny Deuteronomia. Deuteronomia toko fahavalo gn'andininy faha folo fito amby sy faha folo valo amby. Ay iha tsy anao anakapo manao ty hoe, ny tanjako sy ny herigny tagnako nahavoreko hanagna io, fa talilio soa Jehovah ndragnaharinao, fa iro nagnome hery anao hahavory hareny hahavory hanagna. Misy ty sasanao zaho matanjaky mare, tsy ilaiko ndragnahary zao, fa iaho mahasa horaky zaho, mahasa ho zaho, zaho mahafatratsy. Tsy ia zay, tsy ia zay. Laha iha zany ho valiako fagnotania igny, laha iha zany ty hanandrala miaraha miasa amindragnahary, fahasalamana o tsy raha ia ia fa mahay mamory fahasalamana. Ah, marary aho zao
hoforoniko fahasalamanako teo iny mba homeko fahasalamana soasoa ny vatako zao. Avozaka aho zao fa homeko tanjaka maherihery koa vatako to hiasa hamaray. Mahay an'izay eo? Tsy mahay ndrarivo zy tavoangy raiky folako raiky tsy hainao ny mamoro azy, ndra hazavagno masoandro tsy hainao ny mamoro azy. Ndragnahary aby ny manao an'io ka laha ia zany te hanandrala mila miara-miasa aminy. Akory gny hahatonga gny drala ho avy aminao ao, ho avy amposo ao ao? Akory gny hahavyny drala hifagnia, hifandrombaky, hilitsy, hipay, hilahilitsy agnaty posinao ao? Akory gny hahavy andray? Akory gny havy ny hanagna hilitsa antragnonao ao, havy gny hanagna ho aminareo ao? Laha misy tiloa aminao ao, laha misy taratasy, levo sorato soa zao. Hanagna mira, hanagna mira, na hoe harena mira, na hoe drala mira. Vatana ampiana fotoa ampia talenta. Vatanao zany ampia fotoa mendragny harenao hiasanao, ampia talenta na mendragny harenao hampiasanao. Kolokolo soa ny vatanao fa lafa iasoa salama soa iha, miasa amin'ny fotoa tokony asady ny valo isan'andro iha. Ka i talenta namendragny haranao ampiasanao, tsy haiko ny talentanao mivarotsy, tsy haiko ny talentanao manao fanaky mandrafitsy vasa, ny talentanao mihary aomby, ny talentanao miasa tagna. De zao ny vatanao salama igny ampiasanao ny talentanao ara-potoa, fa tsy anao an'izao hoe iaho ta hanakatikaty, iaho ta hanavositsy, iaho ta hanakonda maro. Ankitrely ao avao riha manao drala zato ampandria zao, ankitrely ao avao manao mafanafana milemboka ao, milomboka avy koa ny hany midi iny koa riha, le ao milombolomboka ao, mafanafana zao, mafanafana zao, magnonofonofo hoe laha zaho manandrala marobe, laha zaho milionera, laha zaho manasarety maro, laha zaho mamokatsy vary maro, laha iaho mamokatsy, laha ny varotsiko io ro aiha nefa ambony kitrely ao avao tsy misy hanagna hilitsy aminao, hapoia koa ro hilitsy aminao. Lasa poe i koa rihanao tsy ampiasanao ny vatanao ara-potoa araky ny talenta namendragny harinao. Ka izao lay antsy ro ataoko amintsika, miasa ny vatanao da ho karakarao soa, kolokolo soa ho salama, le ampiasao ara-potoana ny talenta zay namendragnahary anao. Vitanao ry zay, le avy aminao ny fitahindragnahary. Drala io ro mipaiposonao, drala io ro milagny posinao io hilitsa mposinao ao, ny aomby io ro militsy hilitsa mivalanao agny, hanagna io ro mifandombaky hilitsa mbaravaranao eo raha ilanao zao. Ka haligno ndragnahary nanao anao iro nagnomenao andreo. Ka izao mipolia agnaminy, miantehera aminy avao, ka mipay ambiasa zao, ka mipay ndaty hafa zao, hahitahita hoe iha mandro raty gny handronao ka hanao zao hoe itogna olo hitompoinao. Ka manao an'izay fa ndragnahary avao lay hitompoiny, fa inanao antsika iaby io, iany ro hitahy sy hitantana gny fiaignanao. Ka gny fanapaha-kevitsanao manomboka amin'androany toy, hampiasa gny vatanao ho salama soa, hampiasa gny vatanao ara-potoa, ny talentanao hazahoanao drala ho tanteraky soa mantsarana izany. Hivavaky tsika. Jesosy, hainao gny hampoia ay, hainao gny fahasahiragnanay, mangataky zahay, mamela ny helokay, mamela gny fahotaby vatana taonay, laha ohatsy ka tsy ny bakobako, tsy ny karakara ty vata ay zahay, fa nanao ze tia ahy atao, le marary tsy afaky miasa, tsy afaky magnaja gny fotoa zay napetraka ao ho tantananay. Ny anao Jesosy ro hagnampy anay, hagnome fahasotoho anay, hampiasanay gny talentanay araky ny fotoa izay hiasanay. Levony agnatinay ao, foagna agnatin'ny saninay ao ny hakamoa. Ianao Jesosy ro hitahiny tsirairay avy, hazoto hihary araky ny sitraponao. Amin'ny agnaranao nongatana isany vavaka zany, amen. Tarika Jacqueline. Eresu, Eresu, Rasuana, Re
toetra vava ereso ereso rasuana toetra vava mandalo mi serana fana cucia i anni le ruie nu fana perana ma haiza mi fanti nazara saudi su anzara mi safidi lo a me già mi uavi le già eresu suana retue chavava eresu eresu rasuana retue chavava tifa dublevera komandezeng zalam tsara izo e lalanaru irainu izurana Zoni fana vanzu faneti u fungura na ni baibuli mi laza mazava faneti de urava mi umana itsena rasuni famuzena AWR telephone 034 06 787 62 033 07 70 62 033 07 70 62 Andrandrao regni luca zarubi Iretu chi mi petaka Naulita ni ai na wanati Nuni akasu ni razi Niani fana tenana Ni uani kanana Eresu Eresu suana retue chavava eresu eresu rasuana retue chavava Harena ny fahasalamako. Harena ny fahasalamako. Fondaharana ara-pahasalamana iarahanao amin'ny AWR sy ny ONG Sixwab. Hitondra torohevitra ara-pahasalamana ahatonga ny Madagasikara ho faritra manga ahitana olona salama sy matanjaka ary ela velona. Miaraka amin'ny docteur Yves Ravelson, filoham-panorona ny ONG Sixwab. Faly mandrain-tanana anao mandrakarivy amin'ny alalan'ity fandaharana iresadresahana makasika ny fahasalamana ity. Ho tohizana amin'ity anio ity ary ny makasika ny resahan'ny dokotera Yves Ravelson makasika ny natao hoe hina sy ny fahasalamantsika olombelona. Efa liana naraka ny toyana ianao nda ho ary faly miarabanao dokotera tonga eto indray miaraka amin'ny mpiaino antsika izay mpakafy anty fandaranyity maneran-tany mainao ny atompoko ia ny makasika nihina indray no entsika ho an'ny mpiaino antsika misy antony maromaro namana elian ny antony tokony tsy nanantsika hena
voaporofo ara-tsiantifika. Voalohany, firafitry ny nify. Ny firafitry ny nify. Ny antony faharoa dia ny rora, zany hoe composition taharo angamba ny fomba filazana azy. Ny antony fahatelo zay ataoko hoe ngeza be de ny lalankanina. Ny lalankanina alohan'ny resantsika n'io lalankanina io anefa de tiako ny iresaka zavatra kely anankiray. Ny faty rehetrarehetra rehefa miotrika dia mamokatra toksina anankitelo farafakeliny. Ny anankiray poizina zany, poizina telo farafakeliny. Ary reo telo reo ny tena betsaka indrindra. Ny voalohany moa zany de ilay atao hoe kadaverina, avy amin'ny teny hoe kadavra. Kadaverina, raha ohatra ny olona anankiray mihinana hena dia lasa mamokatra kadaverina ny hena iny rehefa tonga ao aminatin'ny vatana, de io toksina atao hoe kadaverina io miparitaka ny amin'ny vatanao ary tsy ahasoanao mihitsy. Ny anankiray faharoa de ny atao hoe skatol. Zany skatol zany anisan'ny poizina manahirana mihitsy. Fa izao, zao ny zavatra azo resahana. Raha mihinana karoty ianao, raha mihinana angivy ianao, na mihinana ataontsika hoe papay ianao, voatabi, tsy misy kadaverina vokarinao zany io. Tsy misy kadaverina vokarinao. Fa raha vo ihina ianao fa mihinana fatimiby na keliny io na lehibe na piriny io na omby, de misy kadaverina foana. Hatramin'ny akoho zany, hatramin'ny akoho na trondro, de tsy maintsy misy kadaverina vokarin'ireo faty ireo a ao anatinao. Reo no miparitaka any amin'ny vatana. Reo toksina, reo poizina, reo miparitaka any amin'ny vatana. Sasany tonga any amin'ny maso, mahatonga ny maso tsy ho salama. Sasany tonga any amin'ny sofina, sasany tonga any amin'ny atidoha, sasany tonga any amin'ny fo isan-karazany. De ho tonga daholo izao karazana aretina rehetra izao. Ary izao indrindrandrindra, raha maka an'io kadaverina io tsika ary raha mijery manao fandinihana ny atao hoe fahalovana, raha ohatra ataontsika hoe maka karoty zao tsika zay ngamba ny ataontsika ohatra tsara indrindra, de asitsika zavatra mahalo azy le karoty, de lo le karoty, fa tsy le vatan'le karoty ray manontolo ny loa fa faritra anankiray. De raha ohatra le faritra lo am'le karoty apetaka anao amin'ny karoty anankiray mbola tsy lo, de mifindra eo am'le karoty mbola tsy lo le fahalovan'le karoty efa lo. Zany hoe ny fahalovana zany de mihitatra, mihitatra. Ka izao zany zavatra azo azavaina namana elya, raha ohatra ny olona anankiray mihinana fatimbiby mamokatra kadaverina zany, lo zany le biby, lo zany le faty ao anatin'ny vatatsika, de le kadaverina miparitaka ao anatintsika atonga fahalovana tsikelikely hoan'ny nofontsika sy ny vatatsika. Atonga fahalovana aingana satria mifindra amintsika indray zany le fahalovana tao an'le biby. Ary zay mahatonga ny zavatra hita maneran-tany hoe ny olona manao végétarien dia ela be zay vao antitra. Satria tsy nifindrany fahalovan'ilay biby ny nofony. Zavatra tena mahitsy be, mazava be zany, lojika be araka zay teninao zay mihitsy a zany zavatra zany. Antony telo a no resantsika androany a mikasika ny hoe ny antony tokony tsy nanana hena. Voalohany le nyresantsika teo dia ny firafitry ny nify. Ny faharoa de ny rora. Tsy mitovy ny rora ny olombelona zay rora alkaline bazika sy ny rora n'ireo biby pinankena zay misy asidra. Ny antony fahatelo zany lalankanina. Reo biby rehetra izay pinankena de voalohany aloha dia horizontala ny lalankanina. Fa ny lalankanin'ny olombelona dia vertikal. Mitro vava de midina de vertikal zay midina zay. Fa ny lalankanin'ny biby zay pinankena rehetra de mitsivalana marindrano zany. Ary tsy vitan'izay, ina moa ny mety diran'izany amin'ireo hoe ina moa ny tsy nanana hena amin'izany.
raha vao mitsivalana ny lalankanin'ny biby anankiray a dia ny fahendren'Andriamanitra voalohany, satria zany mitsivalana zany sarotra be ny andehanan'ny zavatra rehefa mitsivalana. Raha ohatra hoe manakodidy zavatra ianao dia avy any ambony midina ambany fa tsy hoe avy mitsivalana mankany amitsivalana. Dia mihitsy. Zany hoe miena ny afaingana mpandeha ny sakafo anankiray raha ohatra ka mitsivalana. Ka noho izay antony izay dia inona ny fahendrena nataon'Andriamanitra mba tonga an'ireo biby izay mpihinan-kena hamoaka aingana ny toksina ao aminy nataon'Andriamanitra fohikely. Ny alavantsinain'ireo biby mpihinan-kena ireo. Fa ny biby na ny olona izay mpihinana zava-maniry nataon'Andriamanitra lavabe. Ny tsinainy. Ka na de vertical azy izy a, de midina tsikelikely ny afarany tonga any amin'ny tapany ambany indrindra mitsinay ihany le izy. Ka ny zavatra tiana horesana zany de zava-dehibe mihitsy a ity lalakanina ity. Ny lalakanin'ny biby rehetra zay mpihinana zava-maniry de lava be daholy. Fa ny biby mpihinan-kena rehetrarehetra dia fohy kely ny lalakanina. Andeha le anome ohatra vitsivitsy tsika, ny olombelona zao 8 metatra ny lalakaninatsika. 8 metatra zao ny antsika olombelona. De ny an'ny omby zao a 15 metatra. Lava de lava. Ny an'ny alika 3 metatra. Ary ny an'ny saka 1 metatra. Ny an'ny trondro zay mihinana biby kely eo an-dranomasinao a tsy ampy 0.5 santimetatra akory. Ka izay indrindra ny antony tokony ny tsy hinanana hena. Satria fohy kely a ny alavan'ny lalakany ro biby mpihinan-kena ka moramora aminy mamoaka an'ilay kadaverinina, lay poizina. Satria fohy ilay lalakanina. Fa ny antsika olombelona lava be de maharitra be ny filonan'ilay kadaverinina ao anatintsika. Fa lasa ny amvatana. Lasa miparitaka ny amvatana. Zany hoe le kadaverinina izay vokarin'ireo biby ireo dia ho an'ireo biby zay nyfahendren'Andriamanitra zay, ho an'ireo biby zay mpihinan-kena dia nataon'Andriamanitra fohikely ny lalakany mba hahafahana mamoaka aingana le kadaverinina. Fa ny antsika olombelona zany lava be le lalakanina. Ka raha ohatra isika mihinana fatim-biby zany a dia mijanona ela ao anatitsika ny poizina isan-karazany. Zay mahafasana, lasa fasana. Zay mahafasana azy zay. Ka isika raha vao mihinan-kena dia fasana mandehandeha. Fasana mandehandeha zany isika. Ireo zany antony ataoko hoe telo ngeza indrindra. Mbola misy antony hafa moa zany azo tenenina fa ho ajanontsika eo amin'izay anankitelo izay zany a ny antony tsy tokony hihinanana hena. Averiko ndray mandeha a ny antony voalohany a de ny firafitry ny nify. Ny firafitry ny nify a de tsy natao hihinan-kena asika. Ny faharoa ny composition na ny firafitry ny rora. Ny rora tsika olombelona de tsy misy asidra ka tsy natao andevona hena. Ary ny lalakanina dia lava loatra ny lalakanintsika olombelona ka lasa miotrika ela loatra ao anatitsika ny hena de lasa miparitaka ao anatitsika le kadaverinina zay poizina avoaka ny faty rehetrarehetra. Tiako marina kely fotsiny a inona mamaimbo ny faty anankiray. Ny faty tsy maintsy maimbo satria io poizina kadaverinina io a matonga an'izay fofona maimbo zay. Hafa mihitsy ny fofona maimbo avy amin'ny faty. Tsy mitovy amin'ny fofona maimbo avy amin'ny zava-maniry lo. Ohatra tsika hoe maka hena isika dia apetraka atsika eo a dia maka voatabia tsika apetraka atsika eo samby lo daholo ireo afaka herinandro fa tsy mitovy ny fofony ireo. Satria ny anankiray tsy misy kadaverinina. Ny anankiray misy kadaverinina.
zay angamba namana Elian no azoko tenenina mikasika amin'ny hoe ny antony tsy tokony hihinanana hena mihitsy. Mbola misy antony hafa resaka miditra amin'ny aretin'andriamanitra tsika amin'izay fotoana izay, satria betsaka reo antony ireo. Be dia be zao ny olona zay ataontsika hoe misy tension tsy zaka ny tenany mihitsy isaky mihinana henombo zao izy. Za tsy hihinana henombo tsono izy izy, fa tonga dia miakatra be mifandrivotra daholo ny azondamosiko rehetrarehetra. Iny a efa hitafititra amin'ny hoe antony any amin'ny resaka aretiny tsika izay. Fa ireo telo tany saiko teo zany antony ho any rehetra io. Fa raha ohatra zao resaka kansera koa tsika, ny kansera ny sakafo anisany tiany selule kansereuse indrindra dia ny proteina avy amin'ny biby sy ny siramamy. Ka raha ohatra tiatsika ny ampirongatra ny kansera aingina dia omeo siramamy ny olona ary omeo hena izy, tonga dia irongatra vetivety io kansera io. Atramin'ny fotoana zany a nampirongatra ny fihinanan-kena sy ny zavatra mamy ireo no tena nampirongatra ny kansera. Dimy ny aretina zay nirongatra indrindra teto an-tany noho ny fihazakazahan'ny olombelona ny hinana hena sy ny hinana siramamy: ny kansera, ny diabeta, ny tension, ny obesité ary ny dyslipidemia rehetrarehetra. Eny, fa hatramin'ny osteoporosy aza aretina vokatra ny ireo zavatra ireo daholo zany zavatra. Ny siramamy industriel zany hoe le naodina zany, le naodina io hafa mihitsy ny firafitry ny siramamy. Mbola hiverina kely amin'io a, satria marobe mihitsy ny nangataka an'izy io. Ety ampamarana moa namana Elian dia tiako ny anamarika kely vetivety a, tena maro mihitsy nareo manaraka nyity fandaharana ity. Tena maro ary be dehibe mandefa SMS, dia hialako tsiny re tompoko a, fa tena tsy mahavaly SMS ah, fa tena tsy mahavaly SMS ah, satria raha ohatra olona 20 fotsiny ny ao anatin'ny andro anankiray mandefa SMS ah, dia tena lany fotoana amaly an'io a. Dia alao ngamba miantso nareo a, dia misy fampiresana tsara ataontsika. De misy karazana retina izay resahanareo any amin'ny SMS na miantso ahy ianareo a, de tsara ngamba izy ireny no valiko eto amin'ny fandaharana. Fa sarotra be ny inona dokotera ny atao fa za ohatran'izao ohatran'izao, inona dokotera ny atao fa za ohatran'izao ohatran'izao. Manjary lavabe zany le fanazavana, olany kredi a, matetika tapitra ny krediny avy eo mbola mampiditra indray mandeha indray izy ohatran'izany hatrany. Fa ovalitsika io, ovalitsika io a, ary anokana fotoana maromaro mihitsy a maliana fanontanitsika piaino tsirairay avy. Sorana be dehibe anao dokotera amin'izay a, tena fahafoizantena ngeza be mihitsy zany atsika piaino ary sorana docteur Ive. Fa ity zavatra anankiray manitikitika ny saiko na dia mbola hiditra amin'izay azy ianao rina, raha andeha atao hoe za zany roa zany dia efa tsikitika hena mihitsy ary mino fa ataorina ny anonaniny fandarana iny a, be dehibe ny olona tapa-kevitra tsy hihinana. De tena mandany vola be noho ny fividianana hena tokoa ve ny sakafo zay tsy ilana hena? Ia, tsy tena marina zany. Fa ny sakafo zay anolotsika an'ireo hena ireo a dia proteina isan-karazany. Hafa zao ny proteina amin'ny soja, hafa ny proteina amin'ny tsaramaso, hafa ny proteina amin'ny kabaro, hafa ny proteina amin'ny zavoka, hafa ny proteina amin'ny karazan-kanina rehetrarehetra. Ka ireo proteina rehetrarehetra ireo mila hihinanantsika daholy. Afandimby zany, afandimbiasina zany. Zay no mahatonga ny fampianara mbola ho avy eto ahako a, hanao an'io fandaharan'io fotsiny, tena hoe sakafo fotsiny. Ary ho atsidiko fa atsoatsy isy conférence atao, isy conférence ataoko amin'ity onjapeo ty ihany a, ary resaka zavatra be dehibe isika hoe inona ary ny atao hanolonan'io hena io. Fa so de lasa misy carence zahay, tsy ampisakafo zahay, sy ny sisa sy ny sisa. Fa azo atao tsara, azo atao tsara ny mihinana sakafo. Le fanontaniana teo zany ny tena valiny de zao,
tsy mifankahaiza mihitsy. Ny fandaniana azo amin'ny fihinanan-kena sy ny fandaniana azo amin'ny fihinanan-kena tsy mifankahaiza mihitsy. Sotra indrindra dokotera, tena inoana fa nanana ny akony avy atrany amin'ny tsikampiaino zay fanazavana zay, ary afahantsika mandray fanapa-kevitra avy atrany a, tsy hinan-kena, tsy terena tsy hihinana isika, fa tokony hapetretra antsika lalina ny amin'ny tokony ataontsika. Farany namanely farany, farany satria efa misy olona be dehibe ihany nanontany anan'izy io a, de zao ny zavatra teneniko, raha mbola tsy fohy ny fihinanan-kena de ahenao alola izy, ahena tsikelikely, ahena ny fihinanana azy. De raha tianao ny atratra n'le statut an'le hoe salama tsara ary lava velona, dia torohevitra zany anahy, mba ndray mandeha isam-bolana re mba mihinan-kena, mba ndray mandeha isam-bolana de fidio tsara le hena hoanina zany am'izay fotoana zay. Fa ny tena tsara moa zany de tsy mihinana mihitsy. Za zao be dibe ny olona manontany anahy, ianao io ve zany zao mihinan-kena sa tsy mihinan-kena? Zaho tsy andainga mihitsy a fa mbola mihinana, fa tena tena ataoko hoe mahalana, mahalana, mahalana. Fa ny targetra moa zany de tsy hihinana mihitsy. Onoa mety makarary ve miala hena avy atrany? Ny miala hena avy atrany a tsy mankarany eo ny eo, tsy mankarary eo ny eo mihitsy, fa lay vatana izay zatra ny hihinana an'le hena mitaky an'io izy. Ohatrany hoe droge zany? Ohatrany droge io mihitsy io, ohatrany siramamy, siramamy any efa ohatrany droge any ke. Ka ianao ry mihinana zavatra kely misy siramamy de te hihinana an'iny foana, te hihinana an'io, de ohatran'izany koa ny hena, ary le tsiro n'le hena de ohatran'izay, tena tadidin'ny vatana mihitsy io, tadidin'ny vatana mihitsy hoe zao le tsirony, zao le tsirony. Raha ohatra zao misy olona mahandro tsaramaso ka tsaramaso fotsiny am'izao tsy asiana sira ohatra, zany moa zany zavatra fataoko zany, te hihinana proteina na tonga de za tsy mihinambary, fa tonga de tsaramaso tapaka kapoaka no andrahoko kely, ampandalovoko kely afo, de iny hoaniko, tsy asiako sira akory aza, hafa ny tsirony io. Fa raha io tsaramaso io nandrahona tsara avy eo mbola nasiana hena, hafa koa ny tsirony io, tsy mitovy mihitsy zany le izy. Sotra indrindra dokotera, ampiapieritreritra kanefa tsy ampieritreritra antsika fotsiny zay, fa atonga antsika anapa-kevitra koa ny amin'izay fikasantsika mba te ho ela velona ho salama kokoa, ary atsy ho atsy dia ilaina fa napa-kevitra mihoatra noho ny amin'izao fotoana izao, satria iasarotsarotra kokoa ny fiainana. Ny numero azahoana moa zany dia omeko foana farany fandaharana ohatran'izao, 034 39 415 28, 034 39 415 28, na ny 033 12 261 77, 033 12 261 77. Eny ary mandra-piona mintsika tsirairay avy, mandra-piona ndray dokotera. Zay masakazona tolotra mametraka ny mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray ny namanao Naritina, misaotra anao mpiaino niaraka taminay teto, misaotra dokotera Iva, mankasitraka namana Elion Andriamitantso, samy ho tahian'Andriamanitra isika rehetra azy. Lay feon'ny fanantenana. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany, iarahanao amin'ny radio feon'ny fanantenana. Ampifaliana indray no ionako aminao androany, ny onjam-peon'ny radio advantista maneran-tany feon'ny fanantenana no renesinao amin'izao fotoana izao. Mazava ho azy moa fa ny namanao izay mpiara-mianatra ny soratra masina aminao Risara Ndrianjatovy no manoloana anareo amin'ny alalan'ny feo. Misaotra ny teknisianina Samma mampitan'izany ho amintsika tsirairay avy. Ijery lohateny lesona anankiraindray ntsika androany. I Paoly sy ny Efesianina moa zany no itambarambe
fandroany kosa de lohateny kely anankiray atao hoe i kristy no mameno ny epistily ho an'ny efesianna. Zay no dinintsika sy anarantsika ami'tianyity koa manasanao mba holina hatrany. Andaosika hivavaka. Ry raina izy any an-danitro, misaotra anao fa afaka mihoana amin'ity namako ity ny tenako, ary iangany ianao hitaha azy, hitaha ihany koa, hanome ny fananao masina, hanokatra ny vavako, ka hampiteny izay sitraky ny fonao, hametra ihany koa izay tsitraky ny fonao. Zay mahasoa ny zanakao hiomanany ny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy eny amin'ny raha ho an'ny lanitra no iangaviako. Dia meteza ianao hanomana amin'ny fon'ny olona sady izay mandre sy mangetaheta mafy ny fahamarinana, ary manongila tsofina mba hitadidy sy anatra. Dia mamelany helokay satria mpanota tsy mendrika izay. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatany izany. Amen. Kristina mameno ny epistily ho an'ny efesianina. Tina ho averina kely fa ny tanjon'ny Paoly zany tamin'ny nanoratan'ny epistily ho an'ny efesianina dia hanampy an'ireo efesianina hahafantatra tsara hoe iza moa izy ireo, ary inona ny anjara asany eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra sy ny drafitr'Andriamanitra. Taiza izy ireo taloha ary aiza izy ireo amin'izao fotoana izao? Paoly apôstoly dia miresaka ao amin'ny efesianina toko voalohany ny andininy fasivy sy fafolo fa ao amin'i kristy no anangonana ny zavatra rehetra, ary ao amin'i kristy ihany koa no nanaovana antsika olovany. Amin'ireo andinin'ireo dia manindraindra an'i kristy i paoly apôstoly, izay mahatonga lohateny hoe kristy no mameno ny epistily ho an'ny efesianina. Tena asongadin'i paoly mihitsy izany a fa ny asa tao amin'i kristy Andriamanitra ho fanomboana ny drafim-panavotany. Dia tsy inona moa i drafim-panavotany io fa hanangonana ny zavatra rehetra ho iray ho ao amin'i kristy, na ny any an-danitra io na ny etỳ an-tany. Ka mba hatanterana izany dia nanangana fiangonan'Andriamanitra mba hampiraisana ny taranak'olombelona rehetra, na jiosio na jentilisa, araka nyvoalazan'ny efesianina toko faharoa ny andininy fahefatra ambin'ny folo, manao hoe fa izy no fihavanantsika izay nahairay antsika rotonta ka nandrava ny hevitry ny fisarahana. Izay nyvoalazan'io efesianina toko faharoa ny andininy fahefatra ambin'ny folo io. Ao amin'i kristy any izany no hafana manambatra ny zavatrehetra ho iray, koa antsoina izany mba hiray amin'ny alalan'io drafitr'Andriamanitra io ny mpino, afantara amin'ny fahavalo fa efa andalam-patanterana ny tanjon'Andriamanitra faratampony indrindra. Araka izany dia mifantoka amin'i kristy ny firaisana resan'Andriamanitra eto. Dia tsy magaga raha ohatra hoe vontony kristy ilay taratasy ny soratan'ny paoly ho an'ny efesianina, satria hita manerana ny taratasiny rehetra ny fiderana ny asan'Andriamanitra ao amin'i kristy sy mifankalazana noho ny fitahiana ara-panahy omena mpino ao amin'i kristy. Raha manisy ianao dia mahatratra intelopolo mahery no ilazany paoly anoratany ao amin'ny bokyny efesianina io ny teny hoe ao amin'i kristy sy ny fomba fiteny maro hafa mifandraika amin'izany. Izany dia tsy inona fa mba hanandratana an'i kristy. Mipetraka amin'ny fanontaniana ianao amin'ny fampianaranao, ianao amin'ny toriteny ataonao, ianao amin'ny resaka ataonao, moa ve mba manandritra an'i kristy izy ireny? Kristy ve no mahazo voninahitra sa ny tenanao? Ianao no hita misongadina. Tsy mba tahaka an'izany ny Paoly teto, fa i kristy no nasandrany ambony, kristy no narangarangany. Dia rehefa mamerina mamaky an'io epistilin'io ianao dia manasanao aho dinio ireny fomba fiteniny ireny, mario tsara ny nampiasany azy, fa nafantony tamin'i kristy izy ireny, dia mba hianaro ihany koa.
ny anarantsika tao alohaloha tao fa na de tany ampigadrana aza ny apôstôly paoly de dodona mihitsy izy ny anoratra ho an'ireo tetỳ ambonin'ny tany ny efesianina io misy antony tao araka nylazaintsika tia ny ho fantatra zy ireo hoe taiza moa zy ireo taloha aiza zy ireo amin'izao fotoan'izao inona no anjara sy andraikitra tokony ho raisiny manoloana ny fanjakan'andriamanitra adidy tokony hiantsoroany tamin'ny alalan'ny asa sorany ihany koa i paoly apôstôly de niantso an'ireo zanany ara-panareo ireo mpino tao efesosy zany nampatsiahy anazy ireo izy fa mambra fiangonana izy ireo ary zany ny ovin'ny drafitr'andriamanitra ampiraisana ny zavatra rehetra ao amin'i kristy tiany izy ireo raha hanavao indray ny fanolorantenany tsy hoe lasa ny ampontsy paoly de miravoravo tanana izy menakavy tsia fa tokony ahery izy ireo rehefa mampiasa ny teny hoe fiangonana na ilay teny grika antsoina hoe eklesia paoly ao amin'ny taratasiny de ny fiangonana manaeran-tany na ny fiangonana kapobeny zany a ny tiany ambara fa tsy ny fiangonana eo amin'ny toerana anankiray voafaritra manokana tahaka ny efesosy ihany tahaka ny jesosy ihany moa zany i paoly jesosy rehefa tia ampita hevitra tia nanatra tia nomelesona de milaza fanoarana i paoly ihany koa de tena nanao an'izay fomba fiady zay nanao fanoarana ihany koa ny nge zany paoly zany e ohatra amin'izany zao voalohany a ny fiangonana ozy de toy ny vatana anankiray ny vatana anankiray misy ny maso misy ny sofina misy ny tongotra misy ny tanana sy ny sisa sy ny sisa ireo de miara-miasa mba hampihetsika an'la vatana ny tongotra tsy teny amin'ny maso hoe za tsy milanao ny maso tsy teny amin'ny sofina hoe tsy hisy lako anao zao na ny tongotra hiteny amin'ny kibo hoe inona koa izay vitanao na ny orina hiteny hoe avy alora angah zany de rery a tsy mba tokony hita ao amin'ny fiangonan'andriamanitra zany tadidio tsara fa ny ady lava ny fisarahan-tsaina de tena manome vahana ny devoly mila mitandrina isika nanome ohatra hafa koa izy ny fiangonana hoy izy de toy ny trano arafitra tempoly ny trano anankiray tsy vitany hoe brika ray de mavita azy tsy mila hazo izy tsy mila tafo izy tsy mila lavarangana izy fa ao dolodolo ny zavatra rehetra mandrafitra mikambakambana mba tonga nino ho lasa trano tahaka an'izany koa ny fiangonan'andriamanitra fa telo ny fiangonan'andriamanitra de toy ny ampakarana mila mifanaraka amin'i kristy ilay mpampakatra izy ary farany ny fiangonana de toy ny tafika anankiray tsy vitan'ny olona anankiray ny atao hoe manafika fa mila olona maro mitambatra izany zay le teneniko hoe i paoly apôstôly de mba anisany nanao fanoharana ihany koa ny tsirairay amin'ireo sary anohitra reo de samy maneo amin'ny fomba ny avy ny fikasana sy ny tanjon'andriamanitra ho an'ny fiangonana inona moa zany ny avytanan'ilay asa ny ampisehoana firaisan-tsaina firaisankina de amin'izay fotoan'izay de tsy ahita hirika lefa valo mipetraka amin'ny fanontaniana ienao ve mba manoatra ny tongotra sy tanana tsy manilikilika ny maso tsy manilikilika ny kibo tsy manilikilika ny orona sy ny isan-karazany sa ianao lay mpanakorotanao am-piangonana metezy ianao mba hompandrindra ary metezy ianao mba ho anisan'ny vahoaka an'andriamanitra mitady fahatonin-tsaina filaminana aseho amin'izay ataonao sy teneninao fa i kristy no misandratra mametraka mandra-peona ny namanao ry sara andrianjatovo veloma tompoko Adventist World Radio. The Voice of Hope. Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto, ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny Malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany awr.org na feofanantenana.org.